Adventist World Radio. Ilay feon'ny fanantenana. Izay manakuaniwa ni radio manerantan ilay feon'ny fanantenana mitondra kiazava. Tokony ho tany amin'ny 300 taona mahery lasa tany dia nisy sambo anankiray niainga avy any Angletera ho any Amerika. Teo amin'ny 50 teo eo nisan'ny olona rehetra tao amin'io sambo io. Anisan'izany nga misionera George Fox sy ny namany 12 Marobe tokoa ny jiolahy sambo tao amin'ity ranomasina Atlantika ity. Ka raha misy samanohatra azy ka resiny dia aringany avokoa. Indray andro ary dia tamina nanantona ny George Fox ny kapiteny sambo ary torakovitra tokoa ny laza taminy fa misy jiolahy sambo manenjika azy ireo. Tsy nakasarotra nefa nga George Fox raha namaly ny kapiteny sambo. Hoy izy hoe aoka angataka amin'Andriamanitra tsika mba ilazany amintsika izay tokony atao. Avy eo dia lasa nivavaka mangina tao amin'ny efitrano fandriany nga George Fox. Rehefa vita nivavaka dia nanome toky ilay kapiteny sambo izy fa Andriamanitra dia hiaro sy hanao izay rehetra mahasoa ny zanany. Ary dia nasany nampandehanana mahitsy ny sambo fa tsy hivily noho ny fahatahorana ny jiolahy sambo. Rehefa alina ny andro dia nivonoina avokoa ny jiro rehetra afa-tsy jiro anankiray monja. Nipaika ny tamin'ny 12 alina inizao ny antsoantso ny mpitily. Tratry ny jiolahy tokoa ray sika e, ho faty tsika e. Ny fotao am-pandriana nga George Fox tamin'izay nitazana ary hitany tamin'ny fahazavan'ny diavolana fa efa mbiakaiky tokoa ny jiolahy sambo. Nandohalika ny vavaka niaraka tamin'izay George Fox mba hiarovan'Andriamanitra azy sy ny mpandeha rehetra. Noho ny afaka kelikely dia indro tokoa ny zavona matevina nanarina ny ranomasina ka takona tsy nisy hita intsony na ny volana na ny sambon'ireo jiolahy. Tsy izany ihany fa ny fofofo mafy ny rivotra mahery ka tao anatin'ny aizina no nitsofa ny rivotra mba hifanala-vita ny reto sambo anankiroa. Rehefa nisava ny zavona dia gaga avokoa reto mpandeha niaraka tamin'ny George Fox fa tsy hita popoka ilay sambo ny jiolahy nanenjika azy ireo. Ary dia tonga somatsara tany Amerika ilay sambo nitondra an'i George Fox. Na toky ny hery sy ny teny fikasan'Andriamanitra tokoa nga George Fox ary dia namonjy azy Andriamanitra. Azontsika atao ihany koa ny manao toy izany rehefa tody zava-tsarotra isika satria afaka mamonjy antsika ilay Jehovah Andriamanitra izay mpahary izao rehetra izao. Arak'izay voalaza ao amin'ny Salamo 4:30 ny 7:70 manao hoe mitaraina ny marina ary mihaino azy Jehovah ka mamonjy azy amin'ny fahoriany rehetra. Miteny ny Baiboly hanisan'andro no fonaina rasoa ampofazamalaina fartomotrany andro izao. Izamunulu
Erika Balsam. Raiso ny adresy ahafahanao mifandray aminay awr malagasy @gmail.com. atolotry ny feonfanantenana ho anao tsara fantatra. dia manantotrantitra ny fiarabana ombam-piraritsoa aminao mpiaino manaraka ny fandaharana antenaina fa hitondra zavatsoa anao firahana amin'ny radio adventista maneran-tany. tena mahagaga tokoa ny fiainan'ny kastor araka ny naharian'ilay andriamanitra azy. Raha fitiana kely dia hoe mahavita manangana ny trano fonenany eny anivon-drano ny kastor ka mety hahatratratra any amin'ny 12 metatra ny savaivon'ilay trano amboariny ary 2 metatra sy 20 ny ahavony. Tsy izay ihany fa eo koa ny fefoloha izay mety hahatratratra any amin'ny 100 metatra. Ka ny fomba namboarany azy dia ratsakazo mifampitsofotsofoka dia rakova mifotaka avy eo. Biby tena mazoto manorina tokoa ny kastor. Zany dia ifandovan'ireo taranaka rehetra eo amin'ny kastor. Reny ny manambara ny fahendren'Andriamanitra ary natao andraisantsika olombelona lesona. Dia ary ho fantarintsika hoe amin'ny alalan'ny inona no ahavitanin'ny kastor izany rehetra izany. Manana tsofa matanjaka ve izy sa mahay mampiasa famaky anapahan'ireo azo ampiasaina amin'ny fanorenana ataony. Efa ndresahana fa ao anatin'ny antokony biby pikiky ny kastor. Noho izany dia nifiny no fitaovam-piasana tena mahery vaika ampiasainy. Tsy misy afa-tsy amin'ny alalan'ny nifiny dia ahavitan'ny kastor manapatapaka ny hazo araka ny filany. Mahatalanjona fa ny kastor dia afaka manapaka vatakazo manana savaivo 12 santimetatra ao anatin'ny 30 minitra latsaka. Ny nifin'ny kastor anoloana mantsy dia tahaka ny hety izay misy sisiny roa. Afaka maka hety zany tsika dia diniantsika eo. Misy sisiny roa izay manana hery mahatalanjona manapatapaka. Ny faritry ny nifin'ny kastor anatiny amin'ny nify anoloana dia somary malemy kokoa raha mitaha amin'ny faritra eo ivelany.
ny asimbaingana kokoa ilay faritra malemy ao anatiny io noho izany ny eo ivelany kosa mafy tsara dia izay no miforona ho azy ho fitaovana maranitra dia maranitra ahafahan'ny castor manapaka hazo. Izay zany ny fitaovana ampiasain'ny castor anapahany ny hazo ampiasaina. Ndresahana ihany koa nefa fa mpilomano mahay tokoa ny castor ary izay no ahafahany miditra ao amin'ilay trano fonenany. Azo lazaina zany fa biby mahafehy filomanosana tokoa izy. Inona reny antony? Noho ny rambony izay somary fisaka izay tena ifehezany ny filomanosana tokoa. Ankoatr'izay anefa dia misy antony manokana ihany koa ny ilany an'iny rambo fisaka iny. Raha sendraka misy loza mantsy dia iny rambo fisaka iny no ikapokapohany mafy ny rano mba hampafantarana ireo castor hafa rehetra ao amin'ny faritra misy azy ary dia tsy tampoka ny loza fa afaka miomana tsara na mitsoaka ara-potoana ny castor. Ny firafitry ny lohan'ny castor dia mitovy firafitra amin'ny lohan'ny hippopotame ny voay. Izany hoe eo atampony karandohany no misy ny orony, ny masony, ny sofiny izay mahatonga azy ireo hita ety ambon-drano rehefa milomano. Manana anjara asa lehibe avokoa ny fariparitra rehetra eo amin'ny castor. Tahaka antsika olombelona ihany zava-dehibe avokoa ny ratsambatana rehetra izay naharian'Andriamanitra antsika. Ankoatra ny rambo dia manana tongotra aman-tanana efatra ny castor tahaka ny biby mitovy karazana aminy. Ny tongony roa ao aoriana dia misy reny ratsany mampikambana ny ratsana ireny. Misy nofo zany mampikambana azy tahaka ny an'ny gisa na ny an'ny gana. Fa ny roa eo aloha kosa dia tsy misy an'iny nofo mampikambana ny ratsana iny ka dia mahatonga ny castor afaka hampiasa ireo tongony roa na ataontsika ihany koa mety hoe tanana eo aloha ireo ho tahaka ny tanan'ny olombelona izay tena mailaka tokoa. Iny no hezonan'ny hazo sy ny ratsakazo izay ho tapahany sy ampifampitsofoany. Iny ihany koa no anamboarany fotaka ho atao toeram-ponenana ary iny tanany eo anoloana iny koa no isakafoanany. Azonao sary an-tsaina amin'izany angamba ny endrika amam-bika ny ty biby castor ty tena mahatalanjona tokoa naharian'Andriamanitra azy. Biby tena manany maha izy azy araka ny namoronan'Andriamanitra azy. Miasa manolo-tena mahatoky izany ny fiainan'ny castor. Raha izy ary biby manana izany fomba fiaina izany, maika fa isika olombelona alaivo sary an-tsaina ny zavatra mety ho vitanao izay enao mihoatra lavitra noho ny naharian'Andriamanitra ny castor araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia afaka mianatra ny zavatra tsara avy amin'ireny biby ireny ny olombelona. Ity mpamaranana ary dia tiana ny mampafantatra anao fa biby tsy mihinana hena ny castor fa kosa miankina amin'ny vanim-potoana ny sakafo hohaniny arakaraka ny vokatra misy. Dia anjarantsika maka lesona tsara avy amin'ireny biby no harian'Andriamanitra ireny. Izay no mahakasika ny castor. Dia misaotra anao niaraka trany amin'ny feon'ny fanantenana. Zohanitra no nanolotra sy nanomana fandaharana tsara ho fantatra ho anao. Ry raha kosa ny teo amin'ny lafin'ny teknika. Mandra-pitafa indray ary. Voatsinapy. Ny hazon'ny tafajoro
ny faka amin'ity fandeverana, ny saretin'ny tonga amin'ny diany, ny ombony tsara atoka. AWR manolotra ho anao feo ny fonantena. Tombosoa ahy miaraka amin'ny reto anio ary fampizara aminao loha hevitra iray tsy dia mahazatra loatra angamba dia ny hoe lehilahy mahery. Ara-tantara, iza no fantatrao hoe lehilahy mahery? Raha tamin'ny andron'ny Grika aloha dia nalaza be Hercule no ireo asa 12 izay nataony ka tsy nisy navita izay vitany. Tateo rindrina indray tamin'ny andron'ny Anglisy dia nalaza be i Robin des Bois fa na dia nandroba ny mpanan-karena azy izy dia tsy nitazonina ho azy samirery ny fananana azony fa nozarainy tamin'ny mahantra sy ny malahelo. Tateo rindrina indray voatsela akory dia eno atraiza nilaza ny Batman, Spiderman, Superman izay samy lehilahy mahery avokoa ary samy manana ny tanjany sy ny fahaizany. Mety olombelona ohatrantsika ny sasany kosa tantara noforonina kanefa ny mampiavaka azy ireo ary itovian'izy ireo dia samy manana hery hafakely tsy tahaka ny olona rehetra izy ireo. Toa Andriamanitra kely mihitsy aza ny fiheverana azy. Mba misy lehilahy mahery ve voalaza ao amin'ny Baiboly? Misy tokoa. Anisan'izany Goliata, Filistina, izay fanta-daza tokoa. Ny tantarany dia voarakitra ao amin'ny Samuel voalohany 17. Ny mampiavaka izany Goliata izany dia matanjaka tokoa izy ary lava dia lava, mirefy 3 metatra sy 70 centimetatra. Angamba isika dia tsintsina kely raha mijoro eo akaikiny. Raha mamaky ny Baiboly isika ao amin'ny Samuel voalohany 17 ihany, ny voalohany ka hatramin'ny 12, dia mety talanjona tokoa mieritreritra an-tsaina ny mety ho bikabika n'ity lehilahy mahery ity, goavana sy mirongo fiadiana, mirongo fiarovana. Nanahoana nefa ny fiafaran'izany lehilahy goavana sy mahery izany? Resin'i Davida izy. Resin'i Davida tamin'ny antsamitady. Davida ilay faralahy-keliny Jese, mpiandry-ondry, mbola tanora, tsy manana fahaizana momba ny fiadiana, tsy nitondra na sabatra aza, fa niantehitra tamin'ny herin'Andriamanitra. Fa fambaraka tsy nisy ohatr'izany ny Filistina satria ilay lehilahy mahery nantenaina dia lavo. Resy noho i Davida niaraka tamin'Andriamanitra, Andriamanitra izay tena mahery tokoa, mahery noho ny lehilahy mahery ety ambonin'ny tany. Andenga ho jerentsika ny filazan'ny Baiboly an'Andriamanitra. Ao amin'ny Isaia 2:13 dia izao ny voalaza: Jehova mivoaka tahaka ny lehilahy mahery, tahaka ny fanaompiady moaza ny fahatezerany. Miantsoantso izy, mika mafy, mampiseho hery aresy ny fahavalony izy. Nizaniza zany mitsangako ho fahavalon'Andriamanitra dia azo antoka fa ho resy. Ao amin'ny Jeremia indray, Jeremia 20:12. Rehefa noesesonin'olona Jeremia noho ny fanarainy an'Andriamanitra dia izao no lazainy: kanefa Jehova momba ahy toy ny lehilahy mahery mahatahotra, ary noho izany dia ho tafotoina ny mpanenjika ahy ka tsy haharesy, ho menatra indrindra izy satria tsy endry. Fa menarana mandrakizay izay tsy ho adinoina izany. Ny dikan'izany dia izao: ny mpanenjika ny olon'Andriamanitra dia ho menatra, ho resy. Ary ny mpanao salamo dia lohabavaka ny aiky ao amin'ny salamo 5:20 manao hoe: ianao manapaka ny savony ranomasina raha manonja ny alina dia mampitsahatra azy ianao. Eto dia voalaza fa na ny ranomasina, zavaboary dia mankatoa an'Andriamanitra manaiky ny heriny.
raha nilaza ny momba an'i jesosy Isaia mpaminany dia izao ny voambara ao amin'ny Isaia 7:1. Fa zaza no teraka ho antsika, zazalahy no menantsika, ary ny fanapahana dia eo antsorony, ary ny anarany atao hoe Mahagaga, Mpanolontsaina, Andriamanitra Mahery, Rainy Mandrakizay, Andreny Fiadanana. Zava-dehibe tokoa ny fahafantarana ny herin'Andriamanitra ka hahatonga asianao atoky azy, iantehatra aminy, indrindra fa ho tonga ny fotoana izay sehon'ny heriny amin'ny fahafenona. Andeha hosokafantsika ny Baiboly ao amin'ny boky mpaminany Zefania. Zefania moa dia ho nelanelan'ny Abakoka sy Naoma no misy azy ao amin'ny testamenta taloha. Zefania 1:4. Efa nitombotra ny andron'i Jehova. Eny, efa nitombotra sady mihafaingana indrindra izany. Injay feon'ny andron'i Jehova. Ny lehilahy mahery dia mitomany mafy any. Ny andron'i Jehova voalaza eto dia fotoana malinan'ny olona araka ny asany. Mampalahelo eto dia hitomany ny lehilahy mahery. Nitahotra nga? Amafisy ny apôstôly Jaona izany izay nanoratra ny bokin'ny Apokalipsy. Apokalipsy 1:5-7 izay manao hoe: ary ny mpanjaka ny tany sy ny lehibe sy ny mpifehy arivo sy ny mpanan-karena sy ny lehilahy mahery mba amin'ny andevy rehetra sy ny tsy andevy rehetra dia nihery tao amin'ny lavaka sy tao amin'ny vatolampy ny tendrombohitra. Ary hoy izy tamin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy: menjera aminay ka feno izahay amin'ny tavan'ilay mipetraka ambony seza fiandrianana sy amin'ny fahatezeran'ny zanak'ondry, fa tonga ny andro lehibe ny fahatezeran'ireo ka iza ny mahajanona. Raha malala fa ny bokin'ny Apokalipsy dia mampiomana amin'ny zavatra-iseho aty amparany, amin'ny farany tantaran'izao tontolo izao izany. Eto dia voataniza avokoa ny mpanjaka ny tany, ny mpanan-karena, ny lehilahy mahery sy ny sisa sy ny sisa. Matahotra ka miafina fa tonga ny andro fahatezeran'Andriamanitra. Moa atahotra toy ireo olo ireo izay miseho mahery tety ambony tany ve ianao, sa kosa asa hiatrika izany andro izany? Ireo mpandresy satria natoky an'Andriamanitra ary tsy niantehatra tamin'ny heriny manokana fa niankina tanteraka tamin'ny herin'Andriamanitra dia hidera azy araka ny voalaza ao amin'ny Apokalipsy ihany 5:7-7. Ary mihira ny firahan'i Mosesy mpanompon'Andriamanitra sy ny firahan'ny zanak'ondry izy manao hoe: lehibe sy matalanjona ny asanao, Tompo ao Andriamanitra tsy toa, mahitsy sy marina lalanao, ry mpanjaka mandrakizay. Raha ny resaka lehilahy mahery isika teny am-pendohana, aleo Andriamanitra mahery no hamaranana azy. Tombotra ny andro iverenan'ilay Andriamanitra mahery, andray ahy, andray anao. Mbola hovariana ety ve sa anaiky sy andray tanteraka ny fiainana? Atahotra hiafina sy andositra ve sa atahotra hanaja sy hanome voninahitra azy? Mbola tsy tara, ekeo an'io ilay Andriamanitra mahery. Hiara hivavaka isika. Raha eo, Andriamanitra mahery ianao, mideranao izahay, mankalaza anao, tsy takatry ny sainay ny alehibe anao. Mamelanay, tika dia matoky teny izahay, ampio izahay ho afaka mitoetra ratsinay, ary atoky sy antehitra tanteraka aminao, i Andriamanitra mahery. Ary amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Like you've never known. But when things change and you're down in a valley,
voice of hope. We talk of faith when we're up on that mountain, but talk comes easy while life's at its best. But in the valleys of trials and temptations, that's when faith is really put to the test. And the God of the mountain is still God in the valleys. When things go wrong, He'll make them right. And the God in the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God of the night. And the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. He'll make them right. And the God in the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God of the night. The God of the day is still God of the AWR, boîte postale 700 Antananarivo, Raiky amby 100. Téléphone 033 37 106 13. 034 06 797 62. Fianakaviana Fon'ny fiarahamonina. Miaraba ny fianakaviana rehetra, ny namanao Ilion Andriamitansoa. Miara-mianatra isika, aoka ho ampatsiahivina mandrakarivo zany. Tsy hoe zahay no mahay indrindra na ianao tsy mahay na inona na inona, fa miara-mianatra isika. Ny hevitra izay zaraina eto dia tsy avy amin'ny fahaizana ny tovozonay na ny faripahaizanay na ny fanandramana ny ainana akory aza, fa miara-mianatra isika. Dia mitoy-hatrany ary ny fiarantsika mianatra mikasika ny fahaizana miaino rehefa miresaka. Nisy fanontaniana maromaro izay noresahana teto fa manampy atsika raha apetratsika amin'ny tenantsika rehefa miresaka amin'ny hafa isika. Anampy atsika ahatakatra izay tena tiany ambara mba ahamora ny hanampitsika azy na hamalitsika ny resaka ataony. Ny fanontaniana voalohany dia ny hoe inona ny lazainy ara-baky teny. Ilay tena ny teneniny mihitsy ara-baky teny. Ny manaraka an'izay dia ny hoe ahoana ny fomba ny lazany azy. Izany hoe ilay fihetsika nasehony nampiarahany tamin'ilay fitenenana, ny tanana, ny fiketron'ny endriny, ny fijerin'ny masony, ary koa aza ny lantom-peony. Ny fanontaniana fahatelo dia ny hoe manahoana indray ny fihetseham-pony teo am-pitenenana izay nolazainy. Ireo indray miaraka dia hanampy ianao anakaiky kokoa ny fahalalana ny tena hevitra na afatra tiany ambara. Inona ny tiany ambara? Izay ny fanontaniana fahaefatra zany. Mifantoka amin'ny ivony resaka mihitsy zany. Tsy ho azonao tsara ny afatra ambaran'ilay olona miresaka aminao raha tsy fantatrao
zay tiany ambara ary ny tiany ambara no antona metrana n'ireo fanontaniana efatra ireo eo ampiresahana. Nisy fanazarana zay nozaraina taminao teto aza menatra mihitsy mandray antsoratra anareo fanontaniana efatra ireo dia manaova fanazara-tena izay koa nge mbola miara-mianatra aminao manazatra ny tenanay am'izany manaova fanazara-tena mamantatra zay lazainy arabaky teny dia aveo mamantatra miaraka mivava miaraka am'izay ny fihetsika naseho ny lantom-peony fihetsiky ny endriny teo ampitenenana dia miezaka mamantatra ihany koa ny fihetsepo-ny teo ampitenenana reo mitambatra no anampy antsika hamaly ny valon'ny fanontaniana fa efatra resahana am'tian'io ity. Ny olona sasan'izay miresaka amintsika zany dia mahafantatra mazava tsara ny ao an-tsainy ao ny zavatra tiany ampitaina ny zavatra tiany lazaina ary raha mahay mampiasa tsara ny teny izy mifantana ny teny tokony ampiasaina dia ampazava tsara ny hevitra tiany ambara aminao zany. Tsy olana ny amin'ny olo loatra nyreny mora aminao ny matakatra zay tiany ambara mifanaraka tsara ny teny ambarany sy ny fihetsika sehoany ny fihetsepo-ny eo ampitenenana an'izany dia mora ny mamantatra zay tena tiany ambara. Raha afaka miteny tsara izy raha tsy misy feo hafa manembatsembana ihany koa feon'olona na koa feon'ny eritreritra dia azo antoka fa horen'ny olona miaino azy ny teny ambarany. Raha tsy hoe anga tsy mifantoka amin'izay lazainy le olona iresahany raha vonina sy liana iaino azy ny olona resahany ary raha takatr'ilay olona resahany hevitry ny teny renesiny satria mampiasa teny manamora ny fahatakarana zay tiany ambarana izy indrindra raha tsapa ny fihetsepon'ilay olona iresahany sady azo ny famatoran'izany rehetra zany teny fihetsika fihetsepo dia azo antoka fa ho takatry olona io ny hevitra tiany ampitaina. Rehefa miresaka zany dia ireo ny fanazarana atao amin'ny voalohany dia miezaka manaraka ifahaitsenjery hatramin'ireo fanontaniana tokony apetraka amin'ny tena mba hatakarana zay tiany hafa ho lazaina amin'ny manaraka dia lasa mandeha ho azy aminao le izy mipetraka ireo fepetrareo na miresaka ifanaovan'olondroa na miresaka ifanaovan'ny olona anankiray amin'ny olona maromaro manamora na manasarotra ny ahafeno ireo fepetrareo anefa ny fihetsika sehonao eo anatrehan'ilay olona miresaka aminao ihany koa. Raha maneho fihetsika ianao ohatra mijery famantaranandro lava na koa mijerijery olona manodidina anao fa tsy mifantoka amin'ny masonao dia atonga n'ilay olona hosadaikatra izany hanohy ny firesahana aminao ary mieritreritra hoe maika angamby ty olony tya na koa fa tsy tehiresaka amiko tsony ty olony ty. Ny fihetsika ao koa zany a dia manamora ny fahafahan'ilay olona mizara tsara malalaka ny zavatra tiany ambara aminao. Efa niarantsika nianatra teto ireo dingan'ny fifandraisana tsy maintsy arahana tsara ireo rehefa miresaka. Raha tsy arahanao ny dingana anankiray dia mety ivilana na iovadika na very an-dalana ny hevitra ampitaina rehefa mampita hafatra. Sarotra koa ny mandray ilay hafatra. Ny tsingery ny fifandraisana dia feno rehefa hainy mpiaino averina sy ambarany ny hevitra na hafatra ny raisiny na le hafatra voarainy ary no hamarin'ilay olona nampita hafatra fa tsy misy diso ny fandraisana ny hafatra nampitaina. Zany hoe voamarina fa ny hevitra nampitaina dia midika na mitovy hevitra amin'ny hevitra voaray. Zay vao azo antoka fa tafita ny hafatra. Fantatrao ve azonao antoka ve ny tiany ambara aorianany fanamarinana ny valiteny omen'ny olona nampitana ny hafatra izany. Ny akamaroan'ny resaka tsy mifankahazo dia vokatry ny tsy fahafantaran'ny mpiaino na ny olo iresahana mazava tsara ny zavatra tiany ambara aminy. Mety manomboka miteny ny olona anankiray kanefa tsy fantany hoe aiza ny hafaran'ny resaka ataony sy ny tanjona ankendreny ary na io mpentenenana aza dia tsy saintsainy akory zay tena tiany ambara. Angamba tsy nanana olona andresahana elaela fotsiny izy dia manaroatra miresaka zay rehetra tonga ho andohany aloha rehefa tafahoana amin'olona anankiray.
na ny mpiaino tena mahay miaino indrindra aza dia mety ho sahirana nakatra ny hevitra ireo teny mifangaro izay ampiasain'ny olona tahakan'izany. Ny fahasarotana anankiray hafa rehefa miresaka dia miseho rehefa misy fihetsepo mavesatra ao ampon'ilay olona miteny. Raha tezitra loatra izy na faly loatra na malahelo dia miteraka fahasarotana ho azy ny fomba moahany ny hevitra tiany ampitaina miaraka amin'izany fihetsepo mavesatra izany. Zay no mahatonga n'ilay fomba fiteny hoe noho ny afenondrano be loatra rehefa misy olona tratra ny fahoriana tsy voafehny fampitanafatra azo omena ntsiny izy. Misy fitsipika tsotra zay nahitana fombiazana rehefa tezitra ianao na rehefa malahelo na rehefa nona be na tsy ampy torimaso na faly loatra na zay zavatra mitovitovy amin'izany dia aza malaky mamoaka hevitra indrindra na mamoaka fanapakevitra na mandray fanapakevitra fa mety ho diso daholo ny zavatra resahanao sy ny fanapakevitra raisinao anatin'izany fihetsepo zany. Lasa tsy vitanao tsony manao resaka mirindra aza ary ny teny ataonao dia mandrehitra fihetsepon'ny olona zay resahanao fotsiny. Mety tsy voafehinao tsony aza ny resaka ataonao indrindra raha mandray fanapakevitra ianao. Ary ny loza dia ity rehefa latsaka ohatran'izay dia sahala amin'ny rano raraka ny teny avoaka sy ny fanapakevitra ny raisina. Vitsy ny olona manana fo tahaka ny zaza miteny hoe tao anatin'ny fahatezerana na tao anatin'ny alahelo na tsy ampitoromaso na faly loatra dia nanao teny tsy voahevitra na nandray fanapakevitra tsy misaina. Vitsy ny olona manao an'izany fa matetika reny teny efa navoaka na fanapakevitra ndraisina tao anatin'ny fihetsepo mavesatra ireny dia arovan'ny olona arovan'le izy na fantany aza fa diso. Mety ho tratran'izany daholo na iza na farany olona manam-pahaizana sy mananaim-panahy matanjaka indrindra aza rehefa tsy voafezay fihetsepo zay. Ny fanafodiny rehefa tratran'izany ianao malahelo mafy, tezitra be, nona be, tsy ampitoromaso be sy ny sisa, aleo mangina aloha. Araka ny voalaza amin'ny Salamo 4:4, Salamo 4:4 manao hoe tezera fa aza manota mietrereta ao ampandrinao ka mangina. Aleo mangina zany toy izay mamoaka teny na fanapakevitra zay azo antoka fa tsy ho voafehy. Na mitoejavatra sarotra tahaka an'izany aza nefa dia azo atao ny manakatra ny zavatra tian'ilay olona ampitaina aminao raha manokana fotoana bebe kokoa azy ianao. Ary aleo miaino fotsiny aloha, mitaona ampaharetana an'ilay olona mba hanampy anao anakatra zay tena tiany ambara. Mety ilainao ny miandry azy mba ho tony tsara ahafahany mamoaka hevitra ampahatoniana. Farany zava-dehibe ny ametrahanao amin'ny tenanao ny fanontaniana hoe tena izany tokoa ve no tiany ambara, tena marina ve izany voalaza izany? Ny olona sasany mantsy dia mini mihitsy miresaka zavatra mifanohitra, mamily manolana ny fahamarinana. Ny sasany indray dia manao zany tsinahy. Inona ny tiany ambara? Ny olona tsy mahay mandainga dia mora fantatra, fa ny olona zay zatra mamitaka sy mandainga havanana mihitsy amin'ny fametsena ny hafa. Na dia ho anivon'ny samy kristianina aza dia misy ireo olona manana fiainana anankiroa, double vie amin'ny teny frantsay. Ahoana ny fomba isehon'izany ho ianao? Miseho ho modely ny fahitsiana izy rehefa makany am-piangonana, sarotiny be, saingy ny fiainany andavanandro dia miaroaro faratsiana. Zay le hoe double vie, fiainana anankiroa. Tsy mifanaraka amin'izay lazainy mihitsy ny ataony. Anampy amin'ny fahafantarana ny marina ny fotoana amin'izay fotoana izay. Tsy tsara ny malaky mamoaka tsoakevitra rehefa sendra olona tahaka an'izany.
zava-dehibe ny mahafantatra fa ny tsy fifampatokisana dia pozina lehibe ho an'ny fifandraisana. Tena ampalahelo tokoa ny fiainanao raha ayahinao avokoa ny teny ateon'ny olona aminao. Raha mikolokolo toe-tsaina tia mitsikera, be fanahina ny hafa ianao, dia tsy ahazo aina ny olona rehefa mifandray aminao, ary mety handosondositra anao mihitsy aza. Etsekilan'izay koa nefa, raha matoky loatra ny olona rehetra ianao dia inono daholo izay rehetra lazainy, dia ho everiny olona ho mora fitahana sy mandanjalanja ary tsy ampy fahendrena ianao. Ararotin'ny olona ianao ary ho faly amitaka anao ny olona tsy marina. Tokony ialana izany ro tendro anankiroa ireo, ary tokony ho takatrao ny fatra tokony inona amin'ireo teny ambarany hafa aminao. Mety ho diso mantsy ny fahalalana na ny vaovao voarain'ny olona anankiray izay zarainy aminao. Mety ho diso hevitra izy fa tsy manao fanahiniana. Mety hampahatsora-po koa no hitenena ny zavatra anankiray izay diso tanteraka fa tsy fanahiniana. Fa na inona tranga miseho amin'ireo anankiroa ireo dia tsy maintsy ataonao an-tsaina fa izay teny ambaran'ny hafa dia mety tsy ho ny fahamarinana rehetra ary tsy ny fahamarinana irery ihany koa. Noho izany aoka ho ataonao an-tsaina mandrakariva fa mety hisy fahadosoana ny teny ambaran'ilay olona, na fanahiniana izany na tsy. Ny fihetsikaserintsika manokana ny zavatra izay toa tsy marina tanteraka dia manandanja be dehibe ihany koa. Tsy ilaina misafoaka. Mety mahalala ny marina ianao mikasika ny zavatra resahan'ny olona dia misafoaka na mipanga ilay olona ho mpandainga, satria zaingy ny zavatra voarainy dia zarainy aminao. Tsara lavitra kokoa ny maneho amin'ny alalan'ny fihetsika fa na dia tsy inonao na ikenao avokoa aza izay teny voambarany dia manajatrany ny fomba fijerin'ilay olona ianao, satria tsy maintsy hifanaraka amin'izay zavatra fantany sy inony anie ny fomba fijeriny raha hevitra ilay izy. Ary io no antony ray lehibe tsy tokony anehoana fihetsika masika amin'ireo tsy mitovy finoana aminao. Mety mpanompo sampy izy na tsy mitovy antokom-pivavahana aminao, satria miainga amin'izay ny nono sy ny taizana azy ny fomba fijeriny. Tsy azonao terena iova avetrany izany, ary tsy ny fanerenao azy iova amin'ny fihetsika na ny endrika masika asehonao na mety ny fitenenana asehonao no ampiova azy. Tsy izany mihitsy maika atonga azy hanohitra anao izany. Ny olona anankiray dia mety mino tanteraka ny zavatra lazainy na dia tsy mifanaraka amin'ny tena zavatra marina sy zava-misy azy izany, satria izay ny fantany. Ohatra, mety hiteny toy izao ianao amin'ny vehivavy anankiray izay tezitra no nytoejavatra nihatra tamin'ny janany tany an-tsekoly. Raha azoko tsara dia heverinao izany fa irakoto izany no naka ny bokin-janakao na dia milaza azy izy fa tsy nanao an'izany. Na mety hiteny koa ianao hoe tena tezitra mafy ianao satria heverinao fa nalainy rakoto ny bokin-janakao, kanefa avy eo mandainga izy dia milaza fa tsy naka an'izany. Mario tsara fa raha milaza an'izany ianao dia sady tsy manaiky ny tsy manda izay milazainy. Ty lafo ny faharoa. Fa izay fomba fiteny izay dia faharoa dia maneho aminy fa azonao ny antony mahatezitra azy araka ny fomba fijeriny. Amin'ny ankapobeny izany dia tsy ilaina ny manitsy avy hatrany olona rehefa diso hevitra izy momba ny zavatra anankiray, indrindra raha eo masony hafa. Rehefa manapotsitra fahadisoana iray ianao dia matetika miaro tena avy hatrany ny olona, na manizingizina fa manana ny marina izy, ianao ny diso na fantany aza fa diso izy. Izay le mahaolona ny olona. Noho izany dia tsara kokoa ny mamerina fotsiny amin'izay zavatra nilazainy taminao, toy izay manohitra mivantana ilay fanambarana nataony. Ny toe-tsaina tia miady hevitra, mifandahatra dia mamoa fihetseham-po tsy masina, ary mazana dia tsy manova velivelo ny fomba fisainan'ny olona manana fahadisoana akory. Zao ny voalaza amin'ny boky Testimonies, boky faharoa, pejy 530. Na oviana no ampiasana ny herin'ny saina, na fahefana, na hery ary tsy miseho ny fitiavana,
dia hiala ny fitiavan'ireo izay ezahantsika atonona amin'ny fomba toy izany ka hiaro-tena izy ary noho izany a dia anjary hanosika antsika izy ary tombohery ny fanoheriny antsika dikan'izay tsy ho tafita mihitsy ny afatra tianao ampitaina ary maika izy izy a izerizery amin'ny heviny tsy ova mihitsy izy ny fiasan'ny fanahy masina no hitarika ny olona ahatakatra zay zavatra marina tianao ampitaina aminy araka nyvoalazo amin'Jaona 5:17 ary rehefa izy no mitarika antsika dia afaka manambara mazava ny fahamarinana amin'ny fomba mandresy lahatra isika ary rehefa izany dia aoka ho avelantsika hanao ny anjara asany amin'ny fandresena lahatra n'ilay olona ny fanahy masina fa aza maka ny toerany fanahy masina tsy miteraka afa tsy olana izany azontsika hianterana izy anampy antsika hamantatra ny fotoana mety hitenenana sy ny tsy tenenana ary hamantatra ny teny tsara indrindra tokony ho tenenina angatany ianao hamaky ny fanamarinana n'izany voalaza zany eo Matteo 10:17 dia izao no voalaza ao amin'ny boky nosoratan'ny Ramatoa Ellen White ao amin'ny Gospel Workers pejy 7:10 na oviana dia tsy naneho ny fahamarinana tamin'ny pasiahana Jesosy fa naneho mandrakariva fahalemem-panahy tamin'ny olona sarobidy teo masony ny fanahy tsirairay efa lavalava izay resaka nataontsika izay a misy ho saintsaina sy andraisana fanapa-kevitra ho an'ny tsirairay ao anatin'ny fianakaviana fa dia manao mandra-piona vetivety indray namanao eleo andre amin'ny tansoa Antokobira iraky ny avo Anosy be Ouest Raiko mamaliny fivavako indro ao mitalao bayantrao zanany aoto alo nanalafitranao atompo iverinamina afauti zanakao Raikuo mamalini fivavaku hidrua mitalau bayantrao Janani auto alu nanalavitranao atumpo iverinamina afauti akoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana
fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny Fiangonana Adventista Maneran-tany. Iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana sy ny departementany sekoly sabata. Ampifaliana no ionana aminao amin'izao fanoizantsika ny fiaramianatra ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny leson'ny sekoly sabata izao. Miaraka aminao eto ny namanao Kaleba Ndretsikivy. Ho farana antsika ity lesona ity izay nandaliana antsika ny lohateny manao hoe mpianakavy ny finoana nandritra ny andro vitsivitsy. Izany moa dia ao anatin'ilay loha hevi-dehibe manao hoe drafitr'Andriamanitra ho an'ny ankohona antsika. Zao ny soratan'ilay kristianina mpanoratra antsoina hoe Ellen White ao amin'ny boky mitondra ny lohateny hoe Gospel Workers takila fa 300. Tsy misy fizahan-tavan'olona amin'Andriamanitra. Manandratra antsika ny fivavahan'i Jesosy. Manatsara ny eritrerintsika sy ny asantsika izany no sady maneho amintsika fa tena tiantsika rehetra amin'ny fomba mitovy Andriamanitra. Novidiny tamin'ny rany zanany izay mato antsika isika. Koa miaona eo tongotra Jesosy avokoa isika rehetra, ny mahantra sy ny mpanan-karena, ny avaram-pianarana sy ny tsy nandihy fianarana. Adinontsika avokoa ny faniriantsika ho voalohany rehefa mijery ilay voalefona noho ny fahotantsika isika. Nilaoza ny lanitra ka tonga teto izy mba hamonjy antsika, na hafabaraka ny fitiavan-tena am-pontsika sy ny avinavitsika ary ny fametrantsika saranga ara-piarahamonina izy. Mahatonga antsika ho madio sy masina ny fivavahan'i Kristy ka mampisaraka antsika amin'ny fahotana. Mampiray antsika rehetra izay no amasinina tamin'ny alalan'ny fahamarinana izany. Miaona tahaka ny fanahy novidin'i Kristy tamin'ny rany avokoa isika rehetra ka samy miankina amin'ny avokoa dia izy izay mampiavana antsika indray amin'Andriamanitra. Antitra tenintsika ao amin'izany lahatsoratra izany ilay fanambarana manao hoe mahatonga antsika ho madio sy masina ny fivavahan'i Kristy ka mampisaraka antsika amin'ny fahotana. Raha te hisaraka amin'ny fahotana ianao dia midira ao amin'ny fivavahan'i Kristy. Reto misy hevitra tiana ho antitra anterina sy ho alalinina sady ho famaranana ny fianarana n'ity lesona ity. Araka ny anarantsika dia matetika no tsy mitovy ny fatran'ny finoany ray aman-dreny sy ny taranany. Ho isika hoe ireo nanorina ny fiangonana tamin'ny voalohany dia tena nanana finoana matanjaka. Rehefa mitohy nefa ny taranaka dia miheny izany ary betsaka ny tanora izay nialan-daharana tamin'ny fanarahana ny fahamarinana. Inona ary ny tokony ataon'ny fiangonana hiatrehana n'izany zava-misy izany? Satria tsy nitady ny very any ivelany ihany no andraikitry ny fiangonana, fa andraikiny ihany koa ny mamerina ireo ondrina ny. Aza miandry fivoriana na tetikasa iraisan'ny fiangonana fa ianao mihitsy no aoka hanana izany fanahy misionera hitady ny very any ivelany sy ao anatin'izany. Nianatra be dehibe ny amin'ny kolotsaina isika tamin'ity lesona ity. Hitantsika fa mety hisy fiantraikany ratsy na tsara eo amin'ny fiainam-pianakaviantsika ny kolotsaina izay eo amin'ny manodidina. Fa ny zava-dehibe dia izao, asaina mitondra ny kolotsaina sy ny soatoavin'ny lanitra isika eo amin'ny fiarahamonina rehetra izay manodidina antsika. Mety misy tsara ihany ireny kolotsaina ireny, saingy tsy tokony ho atao ambony noho ny kolotsaina avy amin'Andriamanitra izany. Ilayntsika mandrakariva ny manandratra ny Kristy sy ny vaovao mahafaly ny amin'ny famonjeny ho an'ny kolotsaina rehetra. Rehefa mandray ny Kristy ny olona amin'ny fiarahamonina isan-karazany sy ny kolotsaina isan-karazany dia ho lasa iray izy rehetra, satria Jesosy no mampiavana antsika indray amin'Andriamanitra. Andeo faranantsika mivavaka ny fiarantsika mianatra. Rainay izay any an-danitro, misaotra no ireo afatra izay nampitainao tamin'ny alalan'ity lesona ity. Ampio izay fikitra amin'ny kolotsaina sy ny soatoavina masina ao aminao ka mba ho tonga ho mpianakavy ny finoana, voaharo amin'ny ratsy izahay sady ho mpizara izany
eo amin'ny manodidina anay. Taio ny ankonanay rehetra mba hitoetra ao amin'ny fahamarinanao. Jereo amin'ny fomba manokana ny ankizy sy ny taranaka, engany mba hirehetra amin'izy ireo mandrakariva ny afin'ny fahamarinana fa tsy ho faty-momoka. Ampahirezo ny mpiara-mianatra rehetra, fantatrao fa tsy laozana olana sy ady izao fiainan'izao. Jesosy io ambino sy taio ny ankohonan'ny mpiara-mianatra rehetra. Aoka ianao no ivo ny tokantrano tsirairay avy, ka mba ho voaharo amin'ny faratsiana izay manenika ny tany ny tokantranonay. Velomo eo am-ponay mandrakariva ny faniriana izarany vaovao mafaly ny amin'ny famonjenao Jesosy eo, ary engany ho voatoro tsy ho ela ny filazantsara mba hahatonga anao hiverina tsy ho ela Jesosy eo. Amin'ny anaranao no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Mifarana tanteraka ny fiarantsika mianatra ny tenin'Andriamanitra tamin'ny alalan'iny lesoniny, engany eo anisan'ireo ankonana andova ny fiainana mandrakizay ny ankonanao. Mametraka ny mandram-pioana ao amin'ny fiarahana mianatra lesona hafa indray na manao kalebandretsikivy. Veloma tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Azonao atao ny mamerina miaino na maka mahimaimpona ny fandaharana narahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany. www.awr.org. Mandrapitafa indray ary.